miarahabanao indray tonga soa eto amin'ny step miavaka kely indray mifandarana androany satria tsy mpihira fa mpandia no vahintsika i Saroy Rakotosolofo mpandia efa ela izy ary andiamo fataritsika bebe kokoa ny lalana mitiaviny androany toy izao ary ny fiainan'ny Saroy Rakotosolofo talohana mpandia matianina azy tantara Saroy zany a vao fahakely raha mbola telo taona fotsiny ny tenako tamin'izany fotoana dia efa tia mandia zany dia teo anivon'ny fianakaviana no nandia izany Saroy voalohany indrindra teo zany ray aman-dreny asa fianakaviana zany manatrika ny fomba fandihizany Saroy hatramin'izay rehefa misy fetim-pianakaviana dia nandia foana dia rehefa niakatra ny taona dia tany am-pianarana indray dia misy an'ilay journée des écoles ozytsika dia isaky journée des écoles tsy maintsy mandia foana Saroy dia Saroy ny mpitarika an'ilay tarika kely ao anatin'ny sekoly zany dia teo arinan'izay fotoana izay no nahitany ray aman-dreny zany hoe aleo Saroy ampidirina manao formation amin'ny lafiny 10 mihitsiny. Araka izany dia nanomboka niditra tamin'ny sehatrin-dia izy ny taona 1990. Dia nanao ny formation moderne jazz izay zany tena nentom-boako dia tao amin'ny io formation io indray nandritra ny volana maromaro teto amintsika no nanaovana an'izy io zany tao amin'ny CNDLAC ministère no nanafatra an'io cubain io teto Madagasikara dia tao indray no hitan'ny Tsingiry hitan'ny Théo Ranjivasson. Tao anatin'ity fiofanana ity no nidirany ihany koa tao amin'ny tarika Tsingiry. Mafy ny lalana ny diavinay satria izahay tao amin'ny Tsingiry tsy ampy mpandia fotsiny ihany fa sady mifanampy zany hoe mahay miaina anatina société mihitsy izay zany tena formation amin'ny Tsingiry na dia teo ara ilay discipline hoe vako jazz kotrana foana isan'andro. Anatin'ny tarika tao amin'ny Tsingiry tao tamin'izany Tsingiry tamin'ny voalohany indrindra za zany ataoko hoe teo amin'ny 3e promotion en Tsingiry fa Tsingiry efa ela no niforona fa tamin'ny 1991 ako no niditra tao amin'ny Tsingiry dia izay enina mianada no tena tao foana zany tapolaka glady ngamba no tena anisany hoe zavatra ngezabe anankiray sy ny dina taonay représenté à Madagasikara tany a Luanda dia ny tany Luanda nanao an'ilay hoe lovanao izay tamin'izay izany hoe tantara Madagasikara no entinay tamin'izay fotoana izay dia nahazo ny laharana 2e Mexico Madagasikara tamin'izay fotoana izay. Nilahatra tamin'ireo mpandia iraisam-pirenena ary zareo tamin'izany fotoana izany tao anatin'ity tarika ity ny antony dia noho ny fifehezan-dry zareo tanteraka ity taranja iray ity. Raha te ho mpandia ianao raha tena hoe te ho ahay ho mpandia ianao dia mila mahavoafehy an'ilay vatanao aloha hatrany atampon-doka hatrany am-paladia zany teneniko izany sy ilay sofina sy ny résistance anao hoe maharitra afaka mandia adiny iray ve io olona io zay zany aloha raha te ho mpandia. Satria spectacle nareo tamin'izany maharitra ela be betsabetsaka ihany ny spectacle efa nataon'ny Tsingiry le teneniko teo hoe tamin'ny tapolaka glady fantasia lamba koa be dia be zany zavatra efa natao ny atelier isan-karazany na local io na international ihany koa dia ao anatin'ny daholo foana izay hoe mila voafehinao zay mila polivanao koa zany ny ankizy anankiray rehefa hoe te ho mpandia no izy fa raha ohatra amin'izao fotoana izao hoe tenenina ny ankizy makony dia marina aloha fa ilay zombany tena malaza amin'izao fa tiako tenenina hoe le dia le karazana dia be dia be
fa raha teo mpandihy matianina le ankizy anankiray hoe te ho lasa interprète fotsiny izy dia mila mahay izy hoe raha ohatra ka hanao jazz dia inona daholo ny voambolany dia ao anatiny, raha ho te ho lasa mpandihy vakodrazana dia inona daholo ny anarana ao anatin'le izy le voambolany, le terme technique zany araka le teneko teo raha classique dia mila mahay izy mahay en couronne izy mahay manao toro izy mahay manao pirouette ohatr'izay. Nitarika rimialy indray no nisy azy taorin'izay tany amin'ny taona 2000 tany hoany. Dia niverina nandihy indray nanao année blanche kely zany nandritra ny 99 jusqu'à 2000 année blanche teo musique teo amin'ny dio iresantsika io fa nitohy le izy rehefa tonga amin'ny année 2000 dia miditra tao amin'ny tarika rimialy dia tao amin'ny tarika rimialy tontolo hafa mihitsy indray no niainana zany tao anatin'le dia satria sady nampianatra no mpandihy tao amin'ny tarika no nanao fikarohana manokana dia dia daholo zany resahako zany teo amin'ny hoe mpandihy interprète ny tarika rimialy tao anatin'ny lafiny comédie musicale zany no tena mivalaparany mialy indray tamin'izay mialaka Johnson izay mihina fa fantatritsika menakavy izy mipetraka tany andafy elaela izy io fa rehefa avy eo izy mipetraka teto Madagasikara amin'izay amin'izao fotoana izao dia nanangana ny académie de danse carte izahay fa ny tena nampiavaka ny zavatra ny anarako tao amin'ny mialy kosa nefany dia ny côté porté zany ao anatin'ny soradia anankiray misy an'le mifampibata reny foana dia tao amin'ny rimialy zany ny tena nanana traikefa bebe kokoa tamin'ny resaka porté hoe ohatry ny ahoana rehefa misy partenaire anao anankiray fa anao manao porté manao travail-na porté. Nandritra izany dia sady nampianatra dia tamin'ny toerana samihafa izy ary nanohy nianatra ihany koa tany ivelan'ny nosy. Nandeha tany Sénégal tany amin'ny école des sables Adjante By izay misy an'ny Germaine Comy zany nandritra ny roa taona fianarana nataoko tany dia rehefa avy eo nahazo ny certificat avy any amin'ny zareo moa zany hoe afaka mampianatra amin'ilay dia natao tany zany ianao satria nanao danse africaine izay dia nanao ny danse traditionnelle ihany koa dia contemporaine betsaka ny mpampianatra tany teto amintsika koa ohatran'izany nisy an'ny Labdi nisy an'ny Ariry Andriamora Tsiresy nisy an'ny Julie Arso be dia be zany ny atelier natao na avy any province ihany koa. Nandritra izany dia nandihy ihany koa tao amin'ny tarika vainaly isa aloha Rakotosolofo. Ankoatran'io fotoana io tao amin'ny rimialy ihany koa dia niditra tao anatin'ny tarika vainala izay tarihan'ny Gaby Saranofy. Tao amin'ny vainala indray zay any amin'ny côté endurance ny tena niasanay mafy be mihitsiny sy niova tipana danse mihitsy tamin'io fotoana io izay tena valapatra bebe kokoa tao amin'ny contemporaine dia nandihy maromaro niaraka tamin'ireny pana chanteur variété reny eto amintsika zany hoe nisy Andry Lego nisy an'ny Clément reny mpanao variété rehetrarehetra reny re zany nandihy zanay fa manao atelier eto zahay dia manao atelier any ivelany ihany koa dia représenté gasy koa zay teto Madagasikara tamin'ny sanga tamin'izay fotoana zay tamin'ny année 2004 io efatra sy roa arivo dia nanao fikarohana momba ny randrana sy ny fomba fitafy ary ny fomba mampanao teto amintsika izahako zany dia rehefa tao anatin'izay fotoana zay dia hoe ho ataoko fampisehoana ho izy ty ka io fampisehoana io nitondra lohateny hoe rongo sisa lampy. Io rongo sisa lampy io misy ny fomba fitafy tao anatiny dia misy an'ny endriky ny randrana eto amintsika eto Madagasikara dia mifaningotra amin'ny fomba mampanao izay mbola miasa amin'izao fotoana izao izay mbola ampiasaina foana amin'izao fotoana izao dia io zany nataonay fampisehoana ngeza be teto Madagasikara natao tao amin'ny FM natao en plein air natao tery Andohalo dia naverina matetika natao tany amin'ny festival Mitsaka tany Tamatavy izay atreretana hoe mba tiako mbola hoentina voizina mandeha any ivelany ihany koa zany io rongo sanampy io satria hitako hoe arena lehibe ahitana an'ilay teneko anao teo hoe fampisehoana ny malagasy farany teo dia voafidy nanatrika fiofanana tany Amerika izy ny isa 10 zareo nanatrika ity fiofanana ity
ary saroa irakotsylofo irery ihany no malagasy miatrika olona eo amanjatony eo foana ianao isan'andro amin'ny fianarana nandritra ny iray volana zany ny fianarana dia mafimafy le izy satria tsy maintsy miteny anglais ianao isan'andro san'andro tsisy manao traduction zany any fa dia miady rery ianao a nitsiry ny lasa hoe ho lasa inona isaroy rehefa avy eo zay no natonga le hoe mpandia dia avy eo mpampianatra dia lasa mpamorona dia amin'izay dia teo tamin'ny taona 14 amin'izay no mitsangana nitarika dia manana n'ilay tarika manokana amin'izay ary saroy zany nanomboka teo dia aiza ho aiza zao ianao sy nitarika ao izy hoe izay ie taona 14 any no netimboan'ny tarika zarasoa ny anaran'ilay tarika zarasoa dia misy singan'olona anankitelo izahay anisany namolavolan'ny tarika zarasoa ny tenako dia niaina sy nionja rakotomanana zanaky ramifranc izay onatin'ny tontolo misehitry ny kanto ihany koa zany izy rola zana répercussion ihany koa izy rola reo inona ny antony hoe misy an'ireo olona anankoroa ireo tsy misaraka taminay izy rola reo no mpamiaraka sy mpamorona ny mozika ny tarika zarasoa izay teneniko hoe izay ny safidy natao rehefa nanao an'ireo zavatra rehetrarehetra izay voatanisako teo aloha teo mivoy ny style hoe M gasy zay M avec majuscule sora-baventy le M dikan'le M dia hoe mivoy manome mizara ary maninty misokatra ho an'ny tontolon'ny kolotsaina mihitsy le izy fa tsy di fotsiny ihany satria ahoana izahay ao anatin'ny tarika anay dia tsy mampiasa CD mihitsiny na kasety zay anisan'ny azoko atao hoe zay no mampiavaka kely anay satria rehefa manao soradia izahay na mamorona rehefa mamorona ny tarika zarasoa dia tsy maintsy miaraka amin'ny mpanao zava-maneno foana makasitraka indrindra ny sary rakotsylofo ny zarantraikefa ny lalovany teto amin'ny step mametraka kosa ny mandra-piona aminao mpijery ho amin'ny herinandro indray velomo